aoka hiara-mivavaka isika. Andriamanitra arainay io, tsy takatry ny sainay ny fitiavanao, nefa nentina hoeto zay eona aminao, iresaka aminao, idinika aminao, misaotra anao zay no zany. Misaotranao manokana zay no ny fahasalamana omenao anay, satria fantatra efa ny fahasalamana dia sarobidy. Be dia be ny olona mialaina amin'izao minitra zao. Be dia be ny olona zay tsy afa-miaro ny eo mpandriana akory. Ao ny mandany vola be any amin'ny hopitaly. Zahay nefa noho ny famindramponao dia omenao fahasalamana. Misaotra Tompo. Ary misaotranao manokana zahay, satria tsy nafeninao anay ny zava-miafina tsy ho fantatry n'iza n'izy eto amin'izao tontolo izao. Nefa noho ny famindramponao dia nampahafantarinao anay tamin'ny alalan'ny zanakao sy ny teninao eo am-pelantananay. Handinika izany zay zao. Ray malalo, aoka tsy ho adinoinay zao afatra izao, mba ho voninahitra ny anaranao ny antom-pisinay ety an-tany. Amin'ny anaranao mpamonjinay no angatana izany. Amen. Mba tsangano hoe ny tanan'ny tovolahy anankiray eo anelanelany 20 sy 25 taona. Raha misy tovolahy ao 20 ka hatramin'ny 25 taona, mangataka anao aho azafady anaka, fantatrao ve ny antom-pisinao eto an-tany? Maninona eto ianao? Haneo ny voninahitr'Andriamanitra, misaotra tompoko. Hoy ny voasoratra, na inona ataonareo dia atao voninahitr'Andriamanitra zany rehetra zany. Marina zany. Ahoana no anehoanao ny voninahitr'Andriamanitra? Amin'ny fanatanterahana ny sitrapony. Marina sa tsy marina? Aiza no alalanao ny sitrapon'Andriamanitra? Ao amin'ny tenin'Andriamanitra. Ka izao ary, manontany ianareo aho, olon'ny fiangonana sika, manontany ianareo aho, inona ny targeta ny fiangonana? Inona ny tanjo ny fiangonana? Abetsaka ny inona moa zany hoe voavonjy zany? Manana fiainana mandrakizay? Ilaina ve rovinanao no anana io fiainana mandrakizay io? Zao ve sa rahatry zay? Zao ny manomboka? Mino zany ve ianao? Manana ianao? Manana fiainana mandrakizay ianao? Ka raha manana fiainana mandrakizay ianao, inona ary nataonao? Milaza aminao aho fa raha manana fiainana mandrakizay ianao nefa tsy mandraharaha ho any amin'ny elo daholo ireo olona ireo, tsy hanananao ny fiainana mandrakizay. Raha manana fiainana mandrakizay ianao, dia hijery an'ireo olona ireo hoe reo zany zao any amin'ny elo daholo. Dia inona ny ataonao? Manao zany ve tsika? Fomba ahoana no hitorianao ny filazantsara? Ny zavatra mampalahelo ary havana dia zao: be dia be ny kristianina makany am-piangonana fa tsy mitory ny filazantsara amin'ny fomba fiainana. Izany ny zavatra mampalahelo. Ny fidy ty lohateny ty ny atoko, mba ifampizarako aminareo satria mavesatra dia mavesatra ny fitsarana farany. Tamin'ny taona 1970, asa nafiry taona zany zao nafiry. 1970, dia nijery sinema ato amin'ny Roxy io aho, dia nahita tamin'ny actualité ny fomba nahafatesan'ny président Kennedy des États-Unis anaty cortège présidentiel. Nisy nitifitra tsy hitany hoe aveiza ora vitsimonja zay no izy. Dia nipetraka be tao anatiko ny fanontaniana hoe inona ny misy any ambadiky ny fasana? Inona ny misy any ambadiky ny fasana? Fa na dia ny président des États-Unis aza, izay anaty cortège présidentiel, ao anatin'ny fotoana fohy monja, dia nilaozany ny tany. Zavatra ataonao eto tany, tsisy dikany. Tsisy dikany anarahanao ny tompo. Ary ny problema dia zao, raha tsy mieritreritra zany ny fiangonana, dia very ny vision Jesosy. Fa alaim-panahy ny fiangonana amin'izao fotoana izao, hanao zavatra eto ambonin'ny tany ampandroso, wow. Nefa ny olona ho any amin'ny olo daholo na manana 3 milliards par personne azy.
anio aho departementny fanabiazana ato ampiaramako ny baiboly misy atsika tamin'ny 20 nananganana an'izany teto tanjona malagasy mandova lanitra ampianarina to amin'ny departement fanabiazana haninona hitady sy amonjony very fa raha tsy izany ny tanjontsika indrindra ianao amin'ny maha kristianina anao dia tsy tena ny tompo ianao raha izany fa ny tompo tonga teto izy hitady sy amonjony very tamin'izay fotoana izay 7,700 niverina tamin'ny baiboly aho 9 taona ny ady efa ndraisina mpandray fanasan'ny tompo e tamin'ny fiangonana Ravoahangy fa saingy mba nianatra ony dia nanjary an'izao dia nanjary milien laté teny an-dalana teny indraindray fa izao taona 7,700 inona ny misy any ambadiky ny fasana inona ny misy any dia isaorako an'Andriamanitra fa ny taona 4,700 no nahatsapako ny atao hoe nateraka indray rehefa nandray any Kristy aho rehefa nibebaka tamin'ny fahotako aho ve ny antony nahafatesanao Jesosy dia hitady ny Emilien very mba tsy ho any amin'ny elo Emilien Jesosy zany nahatongavanao dia natolotry ny fiainako azy taona 4,700 inona marina ny misy raha misy tetiky satana hita homahomby fampiasany hevitra sy zava-misy eto an-tany fitiavam-bola indrindra atao inona hahatonga ny olona tsy hevitra ny mandrakizay dia ny eo ambadiky ny fahafatesana izay hisy ny fitsarana farany fily amin'ireo olona mandehandeha ny etsen'ireo mieritreritra hoe mety andeha anio ny anatrika fitsarany firy vola izao anefa ny manana 1 million mitady 2 million ny manana 2 million mitady 5 million manana 5 million mitady 10 million ny manana 10 million mitady 100 million ny manana 100 million mitady 1 milliard ny fitiavam-bola ny fototry ny ratsy rehetra aza menimenina anao hoe manahirana fitiavam-bola daholo mahatonga an'io rehetrarehetra io fitiavam-bola daholo ny mahatonga an'io rehetrarehetra io inona ny antony satria Andriamanitra dia tia ny olona hanaraka azy ka mahatonga azy hampahafantatra ny sekret ny korontana rehetrarehetra eran-tany fitiavam-bola io dinionnareo ny fiarahamonina rehetra masama mon'olole masama manao zao vola daholo no any ambadika any vola daholo no any ambadika any raha tsy manompo an'Andriamanitra le olona matontompo ny laza hoe tsy mahay manompo an'Andriamanitra sy mamona ianareo dia tena tompotompoina io vola io ary Paoly apôstôly dia nanoratra tamin'ny Timothée aoko fantatrao zao fa any amparany any tokony tamin'ny taona 590 zany hoe efa 700 taona lasa tany ho any zany zao no nitenenan'ny Paoly hoe aoko fantatrao zao ry Timothée fa any amparany any zany hoe any amparany ny andro farany satria ny andro farany dia nanomboka tamin'ny andro nilatsahan'ny fanahy masina araka ny tenin'ny Petera hoe zao ny fahataterahan'ny teny voasoratra hoe any amparany any dia androtsaka ny fanahiko amin'ny nofo rehetra aho dia hoy koa ny Hebreo hoy izy hoe rehefa nampitenenin'Andriamanitra tamin'ny fotoana rehetra ny mpaminany amin'izao andro farany zao kosa nampitenenany tamintsika ny zanany ny andro farany zany dia nanomboka tamin'ny andro nahatongavan'i Jesosy Tompo sy nampidinana ny fanahy masina kanefa tokony 30 taona taorinan'izay dia niteny Paoly apôstôly hoe aoko fantatrao zao fa any amparany any dia isy andro mahory zany hoe any amin'ny farany ny andro farany dia isy andro mahory inona ny antony ny olona tia tena tia vola dia jereo hoe amin'izao tsika miteny zao inona ny tena hitokiana inona ny tena hiteran'ny olona vola ary io no ampiasain'ny satana ahatonga anao tsy eritreritra mihitsy ny mandrakizay ny zavatra ampiasain'ny satana indrindra ary ianao mety mahatsapy zany ianao ny ao anatinao vola vavony resaka tamin'ny olona ambony anankiray ny aho ozy dia zao ny zavatra tena kendreko zao dia mba ho tsara toerana ny zanako mba hanana ny maha izy azy
dia hoy aho hoe ka raha tsy tonga amin'izany toeran'izany izy dia ahoana raha tia tena tenany aty izy dia tapahany tompony androny dia ahoana ry havana tena isy ve ny fitsarana tena isy mpitory-teny toko fa 1:15 miresaka amin'ny tanora indrindra inona ozy aoko fantatra fa hoentin'Andriamanitra ho tsaraina ianao amin'izany rehetra izany hisy ny fitsarana na tianao zany na tsy tianao hisy zany rehefa re zany rehetra zany zao faranteny Andriamanitra natahory ary ny didiny tandremo fa ny atao rehetra dia hoentin'Andriamanitra amin'ny fitsarana ny zava-miafina rehetra na soa na ratsy hisy ny fitsarana Romana 2:2 resaka momba ny fitsarana daholo reo hisy ny fitsarana sao anao mihevitra fa hoe tsisy mahita atika dia vitako ny takan'izao anao odikodina vola-patsakana aho anao fausse facture aho anao an'izao tsy misy miafina izay tsy asa eo aizy io eo amin'ny fitsarana io tsy maintsy asa eo amin'ny fitsarana io na tiana na tsy tiana zany hisy ny fitsarana dia io ilay olona anankiray hoe Andriamanitra ane ka mahita vitsika mainty eo ambony vato mainty amin'ny sasakalina azonao atao milaza hoe tsy hitan'Andriamanitra fa hitany foana ianao naiza naiza ary milaza aminareo aho fa raha izany no eritreritra manjaka ao anatin'ny fontsika dia tsy hanao ratsy aho indray mandeha aho ny vahiny tamin'ny toerana anankiray dia niakatra amin'ny toerana avo aho dia nijery ny olona ery ambany ery dia misy olona mivorivory miresaka tsy eritreretin'ireo olona ireo fa misy olona mitazana azy avy ery ambony ery za tsy mahalala zay resahany fa izao kosa tamin'izay fotoan'izay dia io ny eritreritro tahaka reo olona ireo zao tsy mieritreritra hoe mijery azy Andriamanitra tsy mieritreritra fa dia asa complot no ataony ao asa tsy fantatra ny ataony ao ny olona rehetra dia tokony isaina fa hoentin'Andriamanitra amin'ny fitsarana izy ndray androany hoentin'Andriamanitra amin'ny fitsarana izy ndray androany fa tsy elakory zay ry havana tamin'ny volana tamin'ny 20 février vavy nihinan-kanina zahay telo menada zaho ny vadiko sy ny zandry ny faralahy vavy nihinan-kanina zahay telo menada dia andeha izy menada ivoaka ny trano efa lasa ny tokotany ny malalako le zodahako mbola nipetraka teo amin'ny fauteuil eo amin'ny biraoko nitsangana andeha izy dia izao ny teniny fanina dia nipetraka izy fanina zay ny naverimberiny natsoky ny vadiko seria avianao fa fanina hono izy avianao za lasa na dokotera tafaverina avy any zay izy dokotera efa tsy teo tsony le zoda malalako nefa voavy niaraka ny sakafo zahay voavy niaraka ny vavaka zahay dia saiky teo an-tanany malalako ny maty le zandry malalany ry havana ny fahafatesana tsy azonao feran'io tsy azonao feran'io kanefa aoriny ny fahafatesana dia misy ny fitsarana io ny voasoratra io misy ny fitsarana voalohany aorina ny fahafatesana fitsarana voalohany zany fahafatesana voalohany voatendroan'ny olona no fatindray mandeha rehefa afaka zany dia izy fitsarana na tiana na tsy tiana zany Koritiana 4:5 milaza an'izany Matteo 4:19 efa nanendry andro hitsaran'Andriamanitra ho ny asan'ny apôstôly raha vao maty ny olona anankiray na tiana na tsy tiana dia hanatrika ny fitsaran'Andriamanitra izy ny dikan'izany hanatrika ny fitsaran'Andriamanitra izy dia ahoana ary ny zavatra hitranga aoriana ny fahafatesana talohan'ny nahatongavan'i Jesosy dia ho jerentsika hoe inona ny misy any ambadiky ny fasana talohan'ny nahatongavan'i Jesosy ny antony manko dia satria izao misy épisode vaovao tamin'ny nahatongavan'i Jesosy teto an-tany misy dikany nahatongavany teto an-tany talohan'ny nahatongavany teto an-tany ary ka raha maty le olona inona ny toerana misy aoriana ny fitsarana ny helo sy ny paradisa fantatsika ny tantaran'ilay mpanan-karena sy Lazarosy zay nylazain'i Jesosy tompo maty le mpanan-karena any amin'ny helo
maty Lazarosy, nentiny ny anjely nakany tratrany Abrahama. Io hoe atratrany Abrahama io natao hoe paradisa. Nahoana? Satria Jesosy tompo. Raha nomboana teo amin'ny hazo fijaliana izy, lay jiolahy tena jiolahy nandritra ny fiainany, eo ambony hazo fijaliana voanahatsiaro tena ibebaka. Jesosy eo mba tsarovy aho rehefa tonga any amin'ny fanjakanao ianao. Ho any amin'ny fanjakanao ianao zao fantatro. Ny zavatra zay tokony fantatsika dia hoe talohany nahafatesan'i Jesosy tompo zany. Rehefa maty le olona, na izy any amin'ny elo, na izy any paradisa. Nahoana? Satria ilay jiolahy dia nitenenan'i Jesosy tompo mihitsy hoe anio no ionanao amiko any paradisa. Nambarany koa nefa io paradisa io fa hoe any tratrany Abrahama io. Zay zany ny toerana nisy talohany nahafatesan'i Jesosy tompo. Na le olona any paradisa, any tratrany Abrahama, na izy any amin'ny elo. Ary nijaly tany amin'ny helo. Lay mpanan-karena vao nazy hoe ry Abrahama raiko, dia eritrereto. Nilaza izy Abrahama raiko. Nahoana nilaza hoe Abrahama raiko? Satria taranaki Abrahama araka ny nofo izy. Hebreo izy, zanaky Abrahama. Fa zanaky Abrahama tsy nandova paradisa, fa nandova helo. Ary zay ny zavatra mahatahotra indrindra ry havana. Maro nanao amiko amin'izany andro zany hoe hoy ny tompo, tsy efa nihinana sonosoro teo anatrehanao fa zay mpandray fanasan'ny tompo any zany. Zaho zay laza aminao tsy fantatro ianao. Enareo ny sampanao zay, sampana rehetra zay eo aminy tsy mamoa, arina ny velany. Sampana teo aminy ane, nalazo ane, arina ny velany. Atsipy any amin'ny afo izy. Tsy kilalao ane zany havako. Tsy kitoto zany. Zava-doza mandraka zay tsisy fotoana azahoana mamonjy azy, tsisy. Mba nitaraina ihany ane mpanan-karena tany amin'ny elo e. Mba nitaraina ihany. Pas question. Tsisy hevitra. Na dia ranoray mitete aza tsy azo atao amin'ny lelanao. Tsisy hevitra. Mba irao ary re Lazarosy. Fa tamin'izay fotoana zay, tsy nekena. Talohany nahafatesan'i Jesosy io. Fa tatorina indray. Inona kosa ny zava-misy tatorina? Kosa ny zava-misy tatorina? Taorina ny akaran'ny tompo tany an-danitra. Inona ny zava-misy? Ny olombovonjy, mino azy, tonga zanak'Andriamanitra any aminy. Zao ny teniny tamin'izay. Ho avy indray aho ka handray anareo any amiko. Manontany anareo aho, aiza moa zao ny misy an'i Petera? Aiza ny misy an'i Petera zao? Any amin'iza? Any amin'i Jesosy izy. Satria izy hoe ho avy indray aho ka handray anareo any amiko. Romana 8:7. Aiza moa Jesosy tompo zao? Eo tanànakavanan'Andriamanitra izy. Mifona ho antsika izy. Ary noho izany, Petera zany. Eo an-tanakavanan'Andriamanitra. Ny Efesiana 4:5. I Paolo nilaza hoe sanganehana aho izy. Tsaratsara kokoa no ahy no eo anilan'ny tompo. Nahoana? Satria raha mialeto aho any aminy. Ho any aminy aho. Izy reo, ny olombovonjy reo. Ny olona tonga zanak'Andriamanitra reo. Ny olombovonjy hoe, eny, le nilazan'ny tompo hoe ho avy ahako handray nareo any amiko. Ary io ry havana, tamin'ny taona 770 dia tena nampionina tanteraka io teny io. Hoe ho avy indray aho ka handray anareo any amiko. Satria taminay nianatra tany an-dafy nisy raiky lasy taminay, mbola tovolahy accidenté. Comateux tany amin'ny hôpitaly izy, informé zay mpiara-mianatra. Dia tsy nanaika aho. Andao lereo ty vavaka ho azy tsika, andao vavaka ho azy. Isy groupe vitsivitsy zay vavaka ho azy. Rehefa mivavaka ela, vavaka ny 2 andro 3 andro, dia ozy ny sasany hoe tsy ok zay fefa be zay vavaka nataontsika ho azy zay. Ok zay. Fa za tsy nanaiky. Non aho. Raha tsy mbola déclaré fa maty izy, dia hivavaka zaho aho. Na tsy hivavaka nareo zaho hivavaka. Teny vavaka foana ny toizako ny aho. Maty anefa izy. Dia niadevitra tamin'ny tompo aho. Tompo ianao aho dia tsy miainy vavaka ianao. Nahoana be fa raha misy roa aminareo mifanaiky aty ambony tany angataka zavatra amin'ny anarako etsetera. Nahoana dia tsy nivalianao ny vavakay. Dia hoy ny eritreritro ary inoko fa eritreritra avy amin'ny tompo. Nahoana ianao ny miady varotra? Nitanterahako
tamin'ny teny hoe ho avy ahako andrainareo any amiko ny raisiko taty amiko izy ka maninona ny miady varotra ianao dia ny oninaho misaotra tompo ao ny olona ao amin'i Kristy ny tonga olom-baovao ny tonga zanak'Andriamanitra ho avy ahako andrainareo any amiko io Jesosy tompo fa ny olona ny manantena hoe ho any le rangahy anankiray kivy amin'ny fiainanao izy tao asa moa tao Tsirabe na fianaratsy kivy amin'ny fiainanao le rangahy asa nanaovany akanjony fenony lasantsy dia nidorany dia maty tao izy fa mananteny izy fa ho any an-danitra tsarovy tsara ny tenin'ny tompo tamin'ny Nikodemosy raha tsy ateraky ny ray ianao raha tsy ateraky ny fanahy ianao tsy mahazo mandova ny fanjakan'Andriamanitra ny teolozia mpampianatra amin'ny Israely fariseo Nikodemosy tsy ho amin'ny fanjakan'Andriamanitra ny ianao raha tsy ateraka indray raha tsy tonga olom-baovao ianao zay ateraky ny nofo dia nofo zay ateraky ny fanahy dia fanahy isika sady nofo no fanahy nateraky ny nofo sika mila ateraky ny fanahy ianao mila miditra ao aminao ny fanahin'Andriamanitra hiteraka ny fanahinao anjary olom-baovao ianao ary zay ateraky ny nofo dia nofo zay ateraky ny fanahy dia fanahy zany ozy nazako amin'ireo raha tsy ateraky ny ray ianareo tsy mahazo mandova ny fanjakan'Andriamanitra tao amin'ny fivorian'ny olona vitsivitsy ry havana namana vitsivitsy adiny roa sasany zay ny fanakalo hevitra ahoana ty nateraka indray ty kristiana daholo reo tsy fantany hoe inona ny nateraka indray betsaka ny tsy nahalala zany misy efa nateraka indray fa betsaka ny tsy mahalala zany raha tsy ateraka indray ianao tsy mahazo mandova ny fanjakan'Andriamanitra nahoana satria ny zanak'Andriamanitra ihany no mandova azy ny zanak'Andriamanitra ihany no mandova azy fa raha tsy nateraky ny rano sy ny fanahy ianao tsy andova fiainana mandrakizay ianao fa ho very rehefa fantatrao zany zavatra zany tsy andrinao ny itoriana ny tenin'Andriamanitra amin'ny firenenao ataoko ahoana ny ijery ny fireneko any amin'ny helo nangovotra Estera fa navoaka ny Hamana ny didy aringana ny jiosy vadiny mpanjaka Asoerosy nefa izy fantany zany ataoko ahoana ho izy ny ijery ny lozandrony fireneko ho any amin'ny mpanjaka aho resaka aminy aho raha maty aho dia tsy maninona fandana aloha nareo mivavaka ao aho izy tamin'ny jiosy namany ho any amin'ny mpanjaka aho izy ka raha maty aho dia ko faty fa tsy zakako ny anjony lozandrony fireneko raha zanak'Andriamanitra ianao havako aza matorotorotsony fa mirodana makany amin'ny helo zanaka malagasy satria tsy mahalala ray mpamonjy mandeha mindidiny amazana miakatra tety Antananarivo nisy fotoana zay karavasin'ny mpandroakomby ny omby amin'ny didiny hoetiny aiza hoetiny any amin'ny abatoara dia hoy ny tompo tamiko hitanao karavasiny satana ohatran'izao ny olona apriatiny eo amin'ny fiainana tsy mahalala akory fa alefany ho any amin'ny elo an'ireo tena tsy adinoko mihitsy zay tompo inona ary ny ataoko hoe ajoroy eo amin'ny firenenao ny azo fijaliana mba hisakana azy tsy ho any amin'ny elo fitoriana amin'ny filazantsara zay manao entre parenthèse ary havana fantatrareo ngamba le boky elo hoe 5 andro tany an-danitra sy tany amin'ny elo ho fanairana ny olona iny misy ny helo ka izao tsy maninona mba tsy mihinana mofo dipaina ianao indroa andro mba hividiano iny boky iny dia olona dia omeo azy ianao no mitory-teny aminy ianao no mitory-teny aminy amin'izao za miteny aminao zao tompoko amin'izao za miteny aminao zao dia miezaka noho izay zavatra zay indrindra tato anatin'ny 20 andro zay hatramin'ny nahafatesan'le zodahako may mihitsy aho hoe Jesosy ahoana no anairana ny olona mba tsy ho any amin'ny elo reo olona reo fa mba ho any an-danitra ahoana dia ny ao an-tsaiko dia hoe aparitako iny boky kely iny d'une manière ou d'une autre mety olona tsy azoko hitoriana amin'ny filazantsara le olona fa saingy izao eo am-pivarotana izy afaka mamaky an'iny dia izaho zany no mitory-teny aminy amin'ny alalany boky ahoana moa tsika mivarotra boky ao fampaherezana etsetraetsetra ka ny zavatra irina ry havana dia izao tandremo fa ny olombe rene makany amin'ny helo ary hisy ny
Ary hitako fa indro nisy seza fiandrianana fotsy lehibe sy ilay mipetraka eo amboniny. Ny tany sy ny lanitra nandositra ny tavany. Tsy nisy toerana intsony. Ary nahita ny maty aho na ny lehibe na ny kely nitsangana teo anoloan'ny seza fiandrianana. Ary novelarina ny boky. Ary nisy boky raiky novelarina dia ny boky ny fiainana izany. Ary ny maty dia nitsaraina araka izay zavatra voasoratra teo anatin'ny boky araka ny asany. Ary ny ranomasina dia namoaka ny maty tao anatiny. Fahafatesiny sy ny fiainana tsy hita namoaka ny maty tao aminy. Dia samy notsaraina araka ny asany izy. Ary ny fahafatesiny sy ny fiainana tsy hita dia natsipy tany amin'ny fary afo. Izany no fahafatesana faharoa dia ny fary afo. Ary raha nisy tsy hita voasoratra teo anatin'ny boky ny fiainana dia natsipy tany amin'ny fary afo izy. Ary raha nisy tsy hita voasoratra tao anatin'ny boky ny fiainana dia natsipy tany amin'ny fary afo izy. Ary inona no amin'ny fary afo ao? Ny andininy faharoapolo. Ary ny devoly izay namitaka azy dia natsipy tany amin'ny fary afo solfara, izay misy ilay biby disy ilay mpaminany sandoka koa. Ary hampijaliana andro amanaly na mandrakizay ireo. Hampijaliana andro amanaly na mandrakizay ireo. Miaraka amin'iza? Miaraka amin'ny devoly sy ny anjeliny. Zany no fiafarany. Hitsangana ho tsaraina farany ny maty rehetra. Ny maty rehetra isy ny fitsangana amin'ny maty ary seho natreny fitsarana daholo. Saingy izao, io fitsarana io amin'ny olona izay eo amin'ny boky ny fiainana ny anarany, distribution des prix amin'izay nataonao mafampandrosoana ny fanjakan'Andriamanitra. Fa ho an'ny olona izay tsy eo amin'ny boky ny fiainana ny anarany dia any farimrehetra afo solfarany misy ianao. Any. Ny olona ane tsy mino an'izany. Tsy mino an'izany ny olona. Be dia be ny olona ilazana ho zany fa tsy handrarahana izany. Kanefa zao, ianao raha kristianina ianao, matoa nampahafantarin'ny tompo anao zany. Raisiny andraikitrao havako. Raisiny andraikitrao. Fa ivantambantana any amin'ny elo zanaky ny firenena raha tsy mitory ny filazantsara isika. Mba hahafantarany koa ny famonjena. Hisy boky maro velarina. Misy boky maro mako any. Boky misy ny anaran'ny olona rehetra ho any amin'ny fahaverezana. Fa misy boky anankiray izay atao hoe boky ny fiainana. Iza ny voasoratra ao ny anarany? Izay tonga zanak'Andriamanitra. Satria izay rehetra nandray an'i Kristy dia nomena hery ho tonga zanak'Andriamanitra. Ho tonga zanak'Andriamanitra. Ny olona mihevitra hoe zanak'Andriamanitra daholo reo rehetrarehetra eo. Hevitry ny devoly zany havako. Aza mety ho fitahina amin'izany ianao. Tsy zanak'Andriamanitra daholo reo rehetrarehetra reo. Tsia. Fa iza ny tonga zanak'Andriamanitra avy amin'ireo? Izay rehetra nandray ilay fanomezana. Mitondra boky aho tompoko. Nataoko taty amiko. Dia tao amin'ilay fiangonana anankiray nitrikotiny pasteur ao iaho. Ireto boky ireto. Amin'ny olona dia amidiko ilay izy. Fa aminao, omeko anao. Raisinao sa tsy raisinao pasteur? Dia nitsanga ny pasteur. Dia niraisin'ilay boky. Niraisin'ireo boky ireo. Dia ho iaho tamin'ny misaotra anao pasteur fa nino ny teniko ianao? Hoe ny anao omeko boky fa tsy amidiko. Dia nino ianao? Dia niraisinao ny boky. Dia nomeko anao. Jesosy tompo anery avako ka fanomezany nomeny ny zanany lahatokana. Fa nga raisin'ny olona izy. Tsy raisin'ny olona ane izy. Fa izay rehetra nandray azy kosa dia nomena hery ho tonga zanak'Andriamanitra. Ka na raha tsy nandray an'i Jesosy ilay olona, tsy tonga zanak'Andriamanitra izy. Ahoana nefa no andraisiny an'i Jesosy raha tsy mitory ny filazantsara sika amin'ny maha fanomezana an'i Jesosy tompo. Ary izany matoa ilay olona tsy mandray an'i Jesosy tompo satria izaho tia tena. Izaho fa voavonjika tant pis pour eux. Zany ve ny toe-pon'ny kristianina? Zay aleny any aleny zay za aloha efa voavonjika efa ny anarako. Diso zany raha ny anaranao. Raha voasoratra ny anaranao. Dia izao koa no ataonao. Ny anto dia ny manao ny sitrapony izay naniraka ho Jesosy tompo. Makatahaka ny fiainan'i Jesosy aho. Inona ny tena nataon'i Jesosy teto an-tany? Nitady sy mamonjy ny very. Zavatra hita dia izao. Ilay boky iray, boky ny fiainana,
voalaza am'ireo tenin'Andriamanitra ireo. Ny anaran'iza no ao? Ny anaran'ny olona nanray an' Jesosy tompony ao. Ny anaran'ny olona nateraka indray no ao. Ny anaran'ny olona tonga olom-baovao no ao. Ny anaran'ny olona miara-miaina am' Jesosy tompony ao. Anaran'ny olona miara-mandeha am' Jesosy tompony ao. Fa ny sasany manko eny mba hiara-mandeha aminao ihany Jesosy ndao anao alohako aloha. Rehefa avy eo midiratorianako anao zany mandeha alohanao. Ny hevitro tsy ny hevitro ny tompo. Fa ny tena fiainana havako dia manaraka an' Jesosy tompo aho. Na inona manaraka an' Jesosy aho. Zay hitariany ady arahako. Ka izao tsy maintsy jerenao. Rehefa tonga zay fitsarana zay, hampijaliana mandrakizay ny olombery. Ny olombavonjy kosa ho an'ny Jerosalema vaovao. Hifaly amin'ny hareny miaraka amin'ny tompo. Niko natao ty hoe hareny ty. Satria hoy ny tompo hoe miary harena ho anareo any an-danitra. Misy harena anao zany. Nalefanao any an-danitra. Voasoratra daholo ianareo voasoratra daholo reo. Hifaly amin'ny hareny any an-danitra. Satria ho sokafana ny boky. Hoy Jesosy tompo hoe miary harena ho anareo any an-danitra. Dia ho tsaraina arak'izay voasoratra ianao. Rehefa tonga any ianao ho tsaraina arak'izay voasoratra ianao. Dia aleo fisaretsaina ange rakoto sy rabe pirahalahy retapo. Izy mirahalareo samy mikarama ataontsika hoe 1 million. Tovy ihany isan'ny zanany. Zao anefa ny zavatra mitranga. Ny mafinaritra ny rakoto zaly aro zany ny tena mafinaritra ala dia mandeha manao an'izao. Mba mandoa volany am-piangonana ihany izy fa be lavitra ny laniny amin'ny tourisme noho ny rakotra ataony any am-piangonana. Bon, fa ny endrabe kosa zary sy zao ny any mba tiako nde hitady sy ahonjy ny very ihany izy fa be lavitra ny laniny amin'ny tourisme noho ny rakotra ataony any am-piangonana. Bon, fa ny endrabe kosa zary sy zao ny any mba tiako nde hitady sy ahonjy ny very zay ny any tena tiako. Dia ahoana eny ho ariananina kanefa ny aliako any tsy hitsangatsangana fa hitory teny fomba ahoana asa mitady hevitra eo izy. Iza no be valisoa rehefa ny an-danitra? Iza no ana valisoa rehefa ny an-danitra? Ary zany tiako ato amin'ny departementan'ny fanabeazana tadiavo ny very fa izany no renanao any an-danitra. Ndray mandeha aho toriteny tany amin'ny prison tamiko mila mpiasa-panjakany zany. Avy nitoriteny aho da tsy mahalala ny minina akory. Tokony ho asa enimbolana eo tatoriana. Iny misy olona mitsena hiditra ny brok tao tsara lalàna. Iny misy olona mitsena niazakazaka niazona ny tanako. Faly atopoko mahita anao. Fa iza ho ianao? Zany tsy mahafantatra anao nitoriteny tany amin'ny prison ianao izy prisonnier tamin'izay ozy. Nitoriteny tany amin'ny prison ianao. Nanao antso ianao zay olona zay tian'olo tenao an' Jesosy. Zaho ozy ilay prisonnier nitomany teo anilanao. Tsy tadidiko zany tsy hitako tsony izy hatramin'izay. Dia ho nieritreritry hoe engene mba ho hitako any an-dalambe ny Jerosalema izy indray andro any. Iza ny olona raha ohatra voasoratra amin'ny bokin'ny fiainana ny anaranao? Mba hisy olona ve any Jerosalema vaovao satria ho any ianao raha tonga zanak'Andriamanitra ianao voasoratra amin'ny bokin'ny fiainana ny anaranao? Iza mba hisy olona ve eny an-dalambe ny Jerosalema hanatona anao, hisaotra anao? Fa noho ny nataonao anie nahatonga aty Jerosalema dia angamba izy hitondra anao makeo amin'ny Jesosy tompo. Angamba ho iaho Jesosy tompo ity anie le olona nitorony teny tamiko zany nahatonga ho ty aminao ry havana tsarovy hifaly amin'ny hareny. Hifaly amin'ny hareny ny olombavonjy rehefa tonga any Jerosalema alefasany an-danitra ny devizinao. Toriteny amin'ny polisy ny aéroport andro andro vao nivoaka tamin'izany ny 500 francs vaovao reny. Dia no ny efa andeha dia nasisy clerangata ato amiko vola 500 francs. Zany tompoko ka efa atoana pasteur ozy aza sakananao ny deviziko makany an-danitra. Kana tena dia ahoana? Zany ny finonika. Rehefa miaraka manohana ny asa fitirana filazany tsara izy dia mandefa devizy makany an-danitra. Saingy izao sao dia ny devizy alefanao any nefa anao tsy hoany.
ary zany indrindra ry havana farany mianarana voasoratra ao amin'ny boky ny fiainana no antoko ny fahasambarana aorian'ny fitsarana farany satria tonga zanak'Andriamanitra ianao, tonga olom-baovao ianao, tia manao ny sitrapon'Andriamanitra ianao, tia miarearena any an-danitra ianao, vonona hihaona amin'ny tompo anio. Miomana ho ny tompo amin'ny fotoana tsy ampoizinareo no iavian'ny zanak'olona. Ry havana, tsarovy e fa mandalo zao fiainan'izao sy ny filany. Aza orina amin'ity mandalo ity ny fiainanao. Fa izao kosa nefa ny tombontsoanao rehefa tonga zanak'Andriamanitra ianao, tonga olom-baovao ianao, tia manao ny sitrapon'Andriamanitra ianao, eto tany eny ianao meny fifaliana, eto meny fiadanana ianao. Ny fiadanana nomeko anareo, fiadanako hoy Jesosy, tsy tahaka ny fanomena zao tontolo zao. Tsika ve mihevitra fa ny olona manana miliara de sambatra very ny olona reny, grosse affaire, gros problème. Fa izao kosa rehefa miaraka amin'ny tompo ianao, meny anao le fiadanam-po. Tsy hainy miliara omenanao zany. Tsy tahaka ny fanomena zao tontolo zao ny fanomeko anareo hoy ny tompo. Tsy tahaka ny fanomena zao tontolo zao. Ny zao tontolo zao ve jerenao n'olo lasa maninona, lasa mifalifaly ary fa vao tonga any an-trano. Inona no vantaninao? Le fifaliana tarisy ve vantaninao an-trano? Maonena. Fa ny en Jesosy tompo kosa ampio anao ny fahasoavako izy. Na tsy makary tsony ianao, raha tsy mandeha manao an'izao tsony ianao, misy fiadanam-po tsy hainy zao tontolo zao mena ao anatinao ao. Inona no antony? Satria lay andrina ny fiadanana ny manome zany ho anao. Ny fitsarana farany, farimy rehetra avy solfara, atao hoe fahafatesana faharoa. Fahafatesana voalohany tany amin'ny elo. Fa rehefa tonga ny fahafatesana faharoa, avoaka avy any amin'ny fiainantsika dia alefa makany amin'ny farimy rehetra avy solfara, ary hampijaliana mandrakizay. Amin'izao fotoana zao manko, amin'izao fotoana zao, ampahany ihany amin'ny miaramila ny Satana no mijaly any amin'ny helo. Fa amin'izay fotoana zay, ny miaramila ny Satana rehetra afatotra dia alefa ny farimy rehetra avy solfara. Tsy isy tsony ny fanjakan'ny Satana, tsy isy tsony izy, tapitra atreo ny momba azy. Fa ny fanjakan'Andriamanitra no sisa ho an'izay ao Jerosalema vaovao. Ary zany ry havana zany, aza takalo ny lanitra ny eto tany e. Aza takalo lanitra ny tany, fa tiantoko zany. Vahiny sy mpivahiny zahay no ity. Tenin'Andriamanitra zany. Dia olo le rangaha anankiray hoe tsy hanorina trano eo ambony tetezana ozy. Tetezana fotsiny aniny eto tany e. Andalovanao mandritra ny 20 taona, 70 taona, 100 taona raha misy. Dia hiala ianao. Dia hoy Jesosy tompo hoe alefaso any an-danitra ny arenanao e. Alefaso any ny arenanao. Ry havana, ny fitsarana farany ve Jerosalema vaovao no ny zanak'Andriamanitra. Farimy rehetra avy solfara fahafatesana faharoa ho an'izay tsy nanaiky an Jesosy tompo. Ary zany dia mahatonga antsika hifikitra amin'ny fanarahana ny tompo. Ny antony dia satria zao, tsy ny fivavahana rehetra no mitondra makany an-danitra. Zao no ataon'ny sasany, tout chemin à Rome, toute religion mène au ciel. C'est faux. Philosophie zao tontolo zao zany. Fa raha Jesosy tompo no anontanianao, zao ny lalana sy fahamarena ary fiainana. Tsy misy olona makany amina ray afa-tsy amin'ny alalako. Ka ninona ataonao eto ambonin'ity tany ity? Betsaka ny olona manantena mahatsiaro aho tamity mbola tanora be tany Fianarantsoa-tany. Zao ny tenin'ity grande sage-femme anankiray voavidiky volany lanitra. Naalala koa dokotera anankiray, tao be fianatanana tao. Efa marary azy izy mbola mandidy ihany. Zany ny eritreritany. Dia za ve dia efa manao soatra, efa marary aho mbola manao so foana dia tsy ho any an-danitra ve aho? Fa nga ny asa soa ataonao no mitondranao makany an-danitra? Non. Jesosy tompo ihany. Raha tsy voasoratra anatin'ny boky ny fiainana ny anaranao, tsy andova lanitra ianao avako. Raha ohatra ka everinao fa tsy marina zany rovito ao amin'ny baibolinao ny teny hoe boky ny fiainana. Raha misy tsy hita voasoratra tao anatin'ny boky ny fiainana, dia natsipy tany amin'ny fariafo izy, ary izany ny fahafatesana faharoa.
fahamarinana nambaran'ny tompo tamin'ny alalan'ny fanahy masina izany. Any tsirairay ny mino na tsy mino fa hoy ny tompo hoe ny lanitra sy ny tany ho levina fa ny teniko tsy mba ho levina. Isika menakavy izay manarika izao fotoana izao anie samy anaiky ho tonga zanak'Andriamanitra aloha. Raha mbola tsy nandray an' Jesosy ianao, raiso izy efa mitsangana eo ambaravarana aka mandondona ozy dia lazao hoe Jesosy tompo, voako anao ny foko fa midira fa voako anao ny foko. Manjaka ianao, mamelany eloko Jesosy tompo. Ngamby ianao anao hoe ka za ane pasteur efa tsisy tako tsony, za fa tsy mba misy zany famelan-keloka ho azy zany tsony fa zao. Eny marina zany. Saingy faly aho milaza aminao ilay teny mamy nomeny Jesosy tompontsika hoe Andriamanitra naniraka ny zanaka hanameloka izao tontolo izao, fa hamonjy izao tontolo izao. Tesaloa ny anaranao izao tontolo izao fa nampahery ahy zany. Andriamanitra tsy naniraka ny zanany hanameloka ny Emiliana fa hamonjy ny Emiliana. Ka na inona mety ho fahotana vitanao, aza matahotra havako, tsy tonga hanameloka anao Jesosy ntsika tonga hamonjy anao izy, tonga hamela heloka anao izy. Latsaka teo amin'ny fijaliana ny rany, hanadio no antony. Ka nahoana tsy anaky ho diovina, nahoana tsy anaky ho diovina. Enga ny riavana. Zao lesona noraisintsika momba ny fitsarana farany zao, dia tonga tsika eritreritra momba ny tenantsika aloha hoe efa ao am-boky ny fiainana avy ny anarako. Rehefa ao ny anarako dia hamonjy reo mbola olombery aho. Tareo lalana Jesosy tompo, inona ny mba tokony ataoko Jesosy tompo? Fa na dia ny fitondranao ambavaka ny mpitoron'ny filazantsara aza, efa fiarahanao miasa amin'izany. Fiarahanao miasa amin'izany. Ho an'Andriamanitra ny voninahitra mbola hivavaka isika. Misaotra anao tompo noho ny famindramponao sy ny fitiavanao. Nanehoanao aminay tamin'ny alalan'ny teninao nampanoratinao, fa tsy hoe zava-miafina aminay intsony ny any ambadiky ny fasana. Fa izay rehetra tonga zanak'Andriamanitra raha miala eto an-tany izy dia ho any aminao Jesosy tompo, ary na tonga aza ny fitsarana farany ho any Jerosalema vaovao izy, inganie tompo tsisy na dia ray aza aminay reto tsy ho voasotro amin'ny boky ny fiainana ny anarany, fa izay rehetra dia samy anaiky ianao Jesosy, mba ho voninahitra ianaranao ny fiainanay, ary dia tario zahay tompo amin'izay azahoanay mitady sy mamonjy ny very, amin'izay azahoanay hitory ny filazantsara na tsy amin'ny teny aza, amin'ny fiainana, satria filazantsara velona tompo ny olombovonjy ao aminao. Amin'ny anaranao Jesosy tompo no anaovanay izany vavaka izany. Amen.